Faly miarahabantsika rehetra indray ary faly mifankahita amintsika amin'ny alalan'izao fandarana mamintsika sy mahafinaritra antsika izao. Misy hafatra lehibe miezinezina manan-danja iankinan'ny haintsika mandrakizay. Tian'Andriamanitra ho ampitaina amintsika amin'ity fionantsika ity. Mialohan'izany anefa dia tiako ny anasanareo mba hiaraka mivavaka amiko. Andeha hiaraka hivavaka isika tompoko. Misaotra anao izay tompon'Andriamanitro fa feno fitiavana anay anao. Manome anay tompon'andro, tompom-pahavelomana mba hahafahana miaino ny teninao ka hahatonga anay hahatsapa sy hahafantatra ny lalam-pamonjena hitondrano ny fiainanay tsirairay avy. Amin'ity fionanay ity ary dia vonona hiaino ny teninao izahay. Andray ampohan'izany ka ho fiainana, ho fifaliana, ho fahasambarana ary hitondra anay any amin'ny fiainana mandrakizay ny afatra ampitainao amin'ny anaran'i Jesosy Tomponay no hanononana izany vavaka izany. Amen. Ijery lafim-piainana maromaro izay isehon'i Jesosy eo amin'ny fiainantsika olombelona isika amin'n'ity fionantsika ity. Iza ho anao moa Jesosy? Inona ho ahy? Inona ho anao? Io Jesosy Kristy izay tompointsika eo. Misy endrika maromaro a isehoan'i Jesosy ao amin'ny soratra masina ary izay endrika isehoany izay no andeha ho jerentsika, ho fakafakaintsika amin'n'ity fionantsika ity. Ny endrika voalohany a izay isehoan'i Jesosy ao amin'ny soratra masina dia araka ny hita ao amin'ny Jaona toko fahaenina andininy fahadimy amby telopolo sy ny fahavalo amby telopolo. Jaona toko fahaenina andininy fahadimy amby telopolo sy ny andininy fahavalo amby telopolo. Rehefa hitantsika dia ho vakiana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Izao no ambaran'ny tenin'Andriamanitra amin'ny Jaona toko fahaenina andininy fahadimy amby telopolo sy ny fahavalo amby efapolo. Hoy Jesosy taminy: izaho no mofonaina, izay manantona ahy tsy mba honoana, ary izay mino ahy tsy angetaheta mandrakizay. Ho tohizantsika amin'ny andininy fahavalo amby efapolo. Jaona toko fahaenina andininy fahavalo amby efapolo. Manamafy Jesosy ny hoe izaho no mofonaina. Miseho amin'ny endrika sakafo Jesosy eto. Ilay mofo sakafo izay ilaintsika isan'andro isan'andro. Lay sakafo izay havelona ny nofontsika, atomombana ny fahavelomantsika. Endrika iray ikasihan'i Jesosy ny fiainantsika dia amin'ny alalan'ny mofo, amin'ny alalan'ny sakafo. Misy endrika faharoa indray a isehoan'i Jesosy amintsika ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Ao amin'ny Jaona toko fahaefatra andininy fahafolo sy ny fahaefatra ambin'ny folo. Andeha jerentsika ao amin'ny Jaona toko fahaefatra andininy fahafolo sy ny fahaefatra ambin'ny folo. Resaka nataon'i Jesosy tamin'ilay vehivavy teo am-patsakana io andalan-teny io. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy namalika nanao taminy hoe: raha fantatrao ny fanomezan'Andriamanitra sy izay miteny aminao hoe omeo aho hosotroko, dia ianao no nangataka taminy ka nomeny rano velona. Ao amin'ny andininy fahaefatra ambin'ny folo mandingana kelintsika ao amin'ny Jaona toko fahaefatra io: fa na iza na iza no misotro ny rano izay omeko azy dia tsy angetaheta mandrakizay, fa ny rano izay omeko azy dia ho loharano miboiboika ao anatiny ho fiainana mandrakizay. Miseho amin'ny rano indray izany Jesosy eto, amin'ny endrika rano, ka ahatonga an'ity vehivavy ity tsy angetaheta mandrakizay. Atonga azy tsy atsaka eo amin'ilay fatsakana intsony, fa dia anana rano mateza hitarika azy ho any amin'ilay fiainana mandrakizay. Miseho amin'ny alalan'ny endrika rano indray izany Jesosy. Ilay rano izay ilaintsika isan'andro isan'andro, izay tediavintsika isan'andro isan'andro, na hidiovana izany na hanomezana fahasalamana ainao antsika, ilaina izany rano izany. Dia miseho amin'ny alalan'ny rano indray Jesosy. Misy endrika hafa indray isehoan'i Jesosy amintsika ao amin'ny tenin'Andriamanitra, ary fomba
angalan Jesosy afany maneho ny tenany amintsika olombelona. Ao amin'ny Romanina toko fahatelo ambin'ny folo. Andeha jerentsika ao amin'ny Romanina toko fahatelo ambin'ny folo. Andininy fahaefatra ambin'ny folo. Romanina toko fahatelo ambin'ny folo, andininy fahaefatra ambin'ny folo. Izao no ambaran'ny tenin'Andriamanitra. Fa hitafio Jesosy Kristy Tompo ary aza miany amin'ny nofo tanteraka ny filana. Hitafio Jesosy Kristy Tompo. Misy eo amin'ny endrika fitafiana indray Jesosy amin'ny alalan'ny akanjo. Ka rehefa mitafy an'i Kristy isika dia mitafy fiainana mandrakizay. Rehefa mitafy an'i Jesosy Kristy isika dia mitafy famonjena. Ka dia miseho amin'ny endrika fitafiana indray izany Jesosy Kristy mba hahafahany maneho ny tenany amintsika tsirairay avy. Hitantsika fa misy endrika maro izay hikasihan' Jesosy ny fiainantsika tsirairay avy. Misy endrika maro izay tiany Jesosy mba isehony eo amin'ny fiainantsika satria tiany mba ho resy lahatra amin-javatra maro momba ny famonjena izay atolony isika. Misy endrika iraindray ihany koa isehoan'i Jesosy Kristy. Andeha ho jerentsika ny voasoratra ao amin'ny Jaona toko faharaika ambin'ny folo. Filazantsara ny soratan'ny Jaona toko faharaika ambin'ny folo. Andininy fahadimy amroapolo. Jaona toko faraika ambin'ny folo, andininy fahadimy amroapolo. Io andalanteny io dia andalanteny izay nolazain' Jesosy fonizina nangana ny Lazarosy tamin'ny maty. Zao no ambarany tenin'Andriamanitra. Ho Jesosy taminy, izao no fananganana ny maty sy ny fiainana. Izay mino ahy na de maty aza dia ho velona indray. Jesosy ny fananganana ny maty sy ny fiainana. Ka raha mino azy dia ho velona indray. Izy izany ilay mpanangana ny maty. Misy eo amin'ny endrika mahagaga indray izany Jesosy Kristy. Mahagaga izay tsy fahitany rehetra, tsy hainy rehetra ny mpitsabo, ny dokotera. Dia rehefa eo amin'ny fitsaboana ihany, eo ihany no fetra farany fahaizana. Fa ny fananganana ny maty, ny olona maty dia tsy anana ny mpitsabo fahefana intsony. Fa Jesosy Kristy miteny mazava ao amin'ny Jaona toko faraika ambin'ny folo andininy fahadimy amroapolo manao hoe, izao no fananganana ny maty sy ny fiainana. Mahagaga ity Jesosy ity ry namana malala, ry mpijery mpiaino malala. Fa olona iray kanefa dia miseho amin'ny endrika maro mba hahafahana mikasika ny fiainantsika tsirairay avy. Mba hahafahana mahazo ireo tranganjavatra izay miseho sy mitranga eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Mahay zavatra ity Jesosy ity. Ilay Andriamanitra mahagaga, ilay mpamonjy antsika mahagaga izany Jesosy izany. Endrika hafa indray izay isehoan' Jesosy Kristy amintsika tsirairay avy dia ilay mpanao fahagagana, ilay manao fahagagana eo amin'ny fiainany zanak'olombelona. Be dehibe ireo toko sy andininy izay mitanisa ny fahagagana izay nataon'i Jesosy Kristy. Be dehibe ireo andalanteny ao amin'ny soratra masina, indrindra ao amin'ny testamenta vaovao izay maneho fahagagana nataon'i Jesosy Kristy. Ka Jesosy ilay mpanao fahagagana amin'ny toejavatra sarotra rehetra, amin'ireo olana mitranga izay mampamoy fo, mampitebiteby, mampitomany, dia mpanao fahagagana Jesosy. Nanasitrana ny aretina izy, Jesosy mpanasitrana. Be dehibe ireo andalanteny ao amin'ny soratra masina izay nahitantsika olona marary dia tonga Kristy dia nosotraniny. Jesosy ilay mpampahiratra ny jamba. Nisy lehilahy jamba nandritra ny fotoana maro dia nokasiany Jesosy ny masony dia nahiratra izy. Ireo mpianatra izay teny anivon-dranomasina nandeha teny anivon-dranomasina tao anaty sambo kely ka nisy tafio-drivotra ny fofofofo dia nisy ambaravoara ny sambo kely nandehanan' Jesosy. Ireo mpianan'ireo natory tao amin'ny fanambanin'ny sambo Jesosy. Rehefa nitairina Kristy dia niteny izy manao hoe, mitsahara dia nitsahatra ny rivotra. Avotra ny mpianatra. Jesosy Kristy ilay nikasika ilay vehivavy izay narary rombin'ny folo taona, nandehrana andritra ny rombin'ny folo taona, raharahabe izany, mampalahelo izany toejavatra izany, kanefa dia nositrany Jesosy Kristy. Jesosy ilay mpanao fahagagana. Olana maro
no natrehan' jesosy sy ny mpianana, kanefa dia nivandy jesosy ireny toejavatra ireny. Fomba isehoan' jesosy eo amin'ny fiainantsika olombelona ihany koa izany fanaovan'ny fahagagana izany amin'ireo olana maro isan-karazana izay mitranga sy miseho amin'ny fiainantsika, dia manao fahagagana io jesosy kristy io. Endrika iray isehoan' jesosy eo amin'ny fiainantsika ihany koa dia ilay voasoratra ao amin'ny filazantsara misoratan'ny jaona, jaona toko faha efatra ambin'ny folo, jaona toko faefatra ambin'ny folo andinin'ny fahaenina. Filazantsara nysoratan'ny jaona toko faefatra ambin'ny folo andinin'ny fahaenina zao no ambarany tenin'andriamanitra ho jesosy taminy: izaho no lalana sy fahamarinana ary fiainana, tsy misy olona mankany amin'ny iray afa-tsy amin'ny alalako. Io indray zany dia endrika anankiray isehoan' jesosy. Izy no lalana, lalana sy ny fahamarinana, izy no marina ary ny fiainana. Miseho amin'ny endrika maro kristy, lalana izay mitondra antsika makany amin'ny fiainana mandrakizay. Izy no fahamarinana, ka ny endrika fahamarinana rehetra dia ao amin'i jesosy kristy. Jesosy lalana, fahamarinana ary fiainana. Ampahany ihany ireo izay nambara tamintsika ilay endrika isehoan' jesosy kristy, fa misy anankiray tena lehibe, misy anankiray goavana, dia nyvoasoratra ao amin'ny jaona toko fahafito ambin'ny folo, jaona toko fahafito ambin'ny folo andinin'ny fahatelo, jaona toko fahafito ambin'ny folo andinin'ny fahatelo. Rehefa hitantsika dia ovakina amin'ny anaran'i jesosy kristy. Jaona toko fahafito ambin'ny folo andinin'ny fahatelo: ary izao no fiainana mandrakizay, dia ny mahafantatra anao izay andriamanitra tokana sady marina sy jesosy kristy izay efa nirainao. Izao no fiainana mandrakizay, dia ny mahafantatra anao andriamanitra tokana sady marina sy jesosy kristy izay efa nirainao. Jesosy kristy ilay fiainana mandrakizay, jesosy kristy ilay mpanjaka ny mpanjaka, izy le mpanome ny fiainana ho antsika. Anankiray ihany koa izay tena lehibe endrika isehoan' jesosy kristy eo amin'ny fiainantsika dia ny voasoratra ao amin'ny jaona toko voalohany andinin'ny fahasivy amin'nyroapolo, jaona toko voalohany andinin'ny fahasivy amin'nyroapolo. Rehefa hitantsika dia vakina amin'ny anaran'i jesosy: noho ny ampitso dia nahitan'i jesosy avy manantona jaona ka dia hoy izy: indro ny zanak'ondrin'andriamanitra izay manaisotra ny fahotany izao tontolo izao. Io zany no lehibe indrindra amin'ny fomba isehoan' jesosy, dia ilay zanak'ondry manaisotra ny fahotany izao tontolo izao, manala ny fahotany izao tontolo izao. Zanak'ondry mamela heloka, mitondra hery sy tanjaka ara-panahy, mamela heloka satria ny fahotana no olana goavana manakana antsika tsy hovonjena hiditra ny fiainana mandrakizay. Ka hoy jesosy hoe: indro ny zanak'ondrin'andriamanitra manaisotra ny fahotany izao tontolo izao. Misy eo amin'ny endrika maro zany io jesosy kristy io: lalana sy fahamarinana, mofonaina, ranonaina, sakafo, fitafiana, zanak'ondrin'andriamanitra, mpanangana ny maty, mpanao fahagagana. Ka iza amin'izany fomba isehoan' jesosy zany no tsy ho voakasika eo amin'ny fiainana? Toejavatra manahoana eo amin'ny fiainanao no tsy voakitika jesosy, tsy ho hain' jesosy ny mikasika ny fiainanao, ny tranga rehetra eo amin'ny fiainana dia hain' jesosy avokoa. Tsisy ady hevitra, tsisy atahorana ny mombanao raha miaraka amin'i jesosy kristy ianao. Ainy ny zavatra rehetra apetrao aminy ny fiainanao, fa azo ny kasihana ireo tranga ny zavatra rehetra eo amin'ny fiainanao, hitahanao andriamanitra, ampaherinao kristy, ary handray azy ao am-ponao ianao. Ivavaka isika. Misaotra anao izay jesosy kristy eo fa andriamanitra tokoa ianao, mahay ny zavatra rehetra ianao, azonao kasihana avokoa ireo trangan-javatra rehetra eo amin'ny fiainanay. Misy fomba hidiranao amin'ny fiainanay rehetra. Tompo, manolo tenao anao izay ka raisoanao ny fiainanay, mba ho mofonaina ho anay ianao, mba ho ranonaina ho anay ianao, mba ho fahamarinana ho anay ianao, mba ho lalana fiainana ho anay ianao, mba ho zanak'ondry mpamela heloka ho anay ianao, ho mpamonjy ny tenanay manokana ianao. Ataovy mandray anao ny vahoaka rehetra,
atao fitafalatsaka ampony izay miaino sy manaraka izao fandarana izao, ireo endrika maro izay isehonao jesosy kristy, ka hitarika azy ireo ho any amin'ny lalany fiainana mandrakizay. Tononona izany vavaka izany amin'ny anaranao jesosy tomponay, amen. Mankasitraka anao nanaraka hatramin'ny farany a izao fandarana izao, ary manome fotoananao amin'ny fionana manaraka indray. Veloma tompoko.